miady mafy amin'izany filohan'ny repoblika ao anatin'ireo fakakevitra sy ady hevitra mizotra amin'izao fotoana izao ony talenika aminetra ny fiadian'ny repoblika ny ariva teo manoloana ny mpanao gazety tsy maintsy hiakatra ny solika saingy tsy maintsy mitsinjo fa efa mividy mimponina ny fanjakana ka mitohy midinika amin'ireo mpandrara sy ireo mpiaramiana amin'antoka rehetra manao toy vakana ny fanampiana ilay zaza toy ny avao amin'ny sekreteram-panjakana miadidiny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenany izay tonga namangy sy nampahery azy nanatanteraka fihaonana sy fampiresana mivantana tamin'ireo ben'ny tanàna 40 sy ireo lehiben'ny boriboritany rehetra ao anatin'ny distrika ny Avaradrano ny ministra ny tany sy fitsinjaram-pahefana Omaly tao taratany volonondry Ankaviliana trano antroko ny tokantranontsika rehetra sy andrahako aminao atao anatin'ny fampalam-bavao manatra ny araba tokilasy tokovavy manasanao hiaraka amboketo hatramin'ny farany vavao makasika ny fiainam-pirenena no andeha isantarantsika ny fampalam-bavao ny aradrarany sy izay farany azo atao mba tsy ampitondra takaitra ny vahoaka malagasy amin'ny vidiny solika no ampiarina eto Madagasikara na dia hoe tsy maintsy hiakatra zany miady mafy amin'izany ny filohan'ny repoblika amin'izao fotoana izao ao anatin'ireo fakakevitra sy hevitra izay mizotra ho ny tale-kabinetra ny fiadidinan'ny repoblika ny ariva teo nanoloana ny mpanao gazety tao amin'ny lapanambotsiroatra androany tsy maintsy hiakatra ny solika saingy kosa tsy maintsy mitsinjo ny fahefa-mividimponina ny fanjakana ka mitohy midinika amin'ireo mpandrara sy ireo mpiara-monina rehetra moa izany dinidinika izany Judika Randrianirina sy Yando Razandraibe Tato anatin'ny andro maromaro sao dia miaina anatin'ny fitantainana momba ny fiakaran'ny vidin'ny solika ny malagasy ohatrinona ihany roviana no hiakatra namaly ny talen'ny kabinetra ny repoblika androany fa mihaino sy mahatsapa izany fitantainan'ny mponina izany filohan'ny repoblika ary miady ho an'ny vahoaka malagasy toy izay efa nataony hatramin'izay raha ny resaka solika anisan'ny mampiasa saina manokana ny filoham-pirenena rehefa atao anatin'ny herinandro maro mifandimby izany ny amin'ny fahefan'ny vidin'ny vahoaka malagasy raha ny fanirian'ny filoham-pirenena moa dia hoe tsy miatrika izany fiakaran'izany isika fa tsy maintsy milaza marina amin'ny vahoaka malagasy ihany koa isika hoe tsy azo hidivirana ny fiakarana ny filoham-pirenena dia manao fakakevitra maromaro mety efa tazantsika ireny karazana mpisehatra ny teny ihany koa ny zava-misy dia mandinika nisy ihany koa ny fihaonana tamin'ireo groupement des pétroliers de Madagascar nisy ny fihaonana tamin'ny banque iraisam-pirenena ny FMI izay samy milaza fa tsy maintsy miroso amin'izany i Madagasikara ny tanjon'ny filoham-pirenena dia ny mba tsy ampitondra takaitra mafy loatra ho an'ny vahoaka malagasy ary eto dia amerina hoe tsy azontsika adinoina ihany koa ny tantara ny taona 2024 ny filoham-pirenena raha tonga teto amin'ny fitondranany dia ny zavatra nataony voalohany ary nakasitrahantsika vahoaka malagasy rehetra dia napidina ny vidin'ny solika azadiny ihany koa fa tamin'izany fotoana izany no nampiakaran'ny filoham-pirenena ny marche ho an'ireo mpitatana ny station service izay maro orinasa malagasy izay zany dia tiako averina manokana mihitsy ny hoe miady ho an'ny vahoaka malagasy ny filoham-pirenena raha io resaka solika io mandeha moa ny resaka hoe tamin'ireny fotoana ireny nampidinina ny vidin'ny solika dia nisy ny fotoana nidina be ilay izy nefa tsika tsy napidina dia tsara ihany koa ny mbola mamerina hoe izay ilay tsy nampidinana ny vidin'ny solika izay dia nahafahantsika tondra n'ilay épurement des dettes zany hoe afaka niverina aotra tanteraka zany ny tahantrosantsika atao amin'ireo pétrolier ny farany taona 2024 tonga nefa ny tsy azo anoharana noho ny zava-misy maneran-tany raha ny lalàna ny varotra dia ny vidiny marina ny tokony hatra amin'ny solika saingy ho fitsinjovana tran'ny vahoaka dia mbola mitohy ny ady hevitra sy ny ady varotra ary ny fakakevitra ka tsy mbola namaritana hatreto ny hotahan'ny fiakarana ny antony mahatonga ny hoe mbola tsy nivoaka hatreto ny vidin'izay fiakaran'izay na ny tahan'ny fiakarana dia mbola eo ampandiniana tanteraka ny filoham-pirenena le niteneniko teo hoe manao fakakevitra mijery mpisehatra maro samihafa mijery ny maro lafy ahafahana maka ny hevitra izy ireo mbola isy ihany koa ny fikarakarana ho ataony an'izany fakakevitra tena latabatra boribory izany ahafahana miaino ny tsirairay tsy maintsy jerena
ny fahafahan'ny toe-karenantsika sy ny fijerena ihany koa ny fahefa-mividin'ny vahoaka malagasy. Eo ihany koa ny fifandrarana mafy dia mafy izay nataon'ny filoham-pirenena niaraka tamin'ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena zadinitsika fa raha ny baiko midina avy amin'ireo mpamatsy vola ireo dia efa ela itsika ny tokony nampiatra ny vérité des prix izay tsy neken'ny filoham-pirenena mihitsiny satria tsy ho zakantsika malagasy zany vérité des prix zany. Tsy maintsy mitondra ny ampahany amin'izany ny fanjakana na izany na tsy zany tsy maintsy mijery ihany koa tsika ny fahafahana mba tsy ho bokatrosa fa indrindrindrindra mba tsy hoe ny voly ny ari-karena rehetra dia atototsika ao anatin'ny solika. Tsika ihany koa tsy maintsy mitondra an'ireo velorano 13 tsy maintsy manao sekoly, tsy maintsy manao hôpitaly, tsy maintsy manao ny fanabeazana, tsy maintsy manangana ny sekoly, tsy maintsy manatsara ny kalitaon'ny fampianarana sy ny sisa maro samihafa ny fandriam-pahalemana. Zany hoe tsy maintsy mijery an'izay elanelam-panahy zay zany ny filoham-pirenena amin'ny hoe tsy maintsy mandeha ny velorano sy ny fampandrosoana nefa tsy maintsy mandeha ihany koa ny mba tsy hitondran'ny vahoaka malagasy mafy loatra ny tsindry sy sedran'izao fiakaran'izao. Tsara tsy pihana ihany koa fa tsy safidin'ny filoham-pirenena ny fampiakarana fa zava-misy eran-tany izay tsy azo hidivirana ary ny firenendrehetra dia nandalo an'izany avokoa. Mety nahita an'ireny tarehimarika ireny isika miparitaka hoe ohatrinona izao ny vidin-tsolika any amin'ny firenena maro manodidina antsika na eto Afrika. Eo ihany koa no hoe ny fampiakarana misy ny firenena napakatra indray mandeha 50%, 45%, 40%, misy ny firenena napakatra indroana intelo miantaona. Zany rehetra zany no tsy maintsy fandiniana ary fa tsy ho ela zany fivoahana izany izay araka ny voalazako teo mijery hatrany ny ara-drariny ho an'ny vahoaka malagasy. Miamanatona ny fiakaran'ny vidin-tsolika mbola itoy ny faran'ny herinandro zao ireo fakan-kevitra na ho toy inona na ho toy inona fiakarana dia tsy maintsy ho tsapany fahefa-mividy zany, tsy maintsy misy araka izany ireo fepetra fanalefahana ho raisin'ny fanjakana toy ny fitsinjovana ireo sokajin'olona marevo na ihany koa ny foronana amin'ny fitidavana angovo mora ho hiatrany ny fanazavany. Tsy afa-misaraka amin'ny resaka solika sy ny angovo ny resaka herinaratra izay isany nampitaraina am-pona ankehitriny ihany koa ary nanomezana filoham-pirenena toromarika manokana ny JIRAMA ho ny tale-kabinetra ny Repoblika androany. Tsara ho fantatry ny rehetra fa ny JIRAMA izay efa mividy ny solika ampiasain'ny mivantana ary manaraka ny tena vidiny marina ihany koa ankehitriny. Maro lafo ny olana eo amin'ity orinasa mpamatsy herinaratra ity ary miatraika mivantana amin'ny toe-karena sy andavanandro mponina moa izany ka tokony hitondrana fanovana arak'izao fanampanazavana arahantsika manaraka izao. Ny filoham-pirenena dia marary amin'ny zavatra mahazo antsika malagasy noho io resaka herinaratra io. Marary maheno kaikaiky an'ny vahoaka malagasy ny orinasa madinika ny any an-tokantrano mandritra ny fanaovana fanadinana mianatra ny ankizy dia tapaka ny jiro sy ny sisa maro samihafa. Iny zany mba tiako ho tsipihana kely hoe anisan'ny zavatra tena mamparary ny fon'ny filoham-pirenena ny zavatra mitranga ary nanaovany nanomezany toromarika manokana ny mpitatana ny JIRAMA anatsarana zavatra maro. Tsara tenenina satria maro lafo ny olan'ny JIRAMA. Eo ny vidin-tsolika izay nidangana tapaka tao anatin'ity taona 2024 ity sy ny sandan'ny vola malagasy. Ireo teboka roa ireo zany dia anisan'ny nahatonga an'izay trosa goavana be izay. Faharoa manaraka an'izay dia ny fitantanana mampikaikaiky an'ny vahoaka malagasy ny tsy fahaiza mitantana izay tokony ho hatsaraina ary tenen'ny filoha izany tsy mahamenatra amin'ny teny an'izany hoe tsy maintsy manatsara ny fomba fitantanana ny haitondra isika ao anatin'ny JIRAMA. Tazantsika ihany koa hoe misy ny fangalarana solika ireny ihany koa dia mahabokatrosa ny JIRAMA dia tsy maintsy isy ihany koa zany ny ady ny fanenjehana izay apetraka ho an'ny tambazotra izay manodikodina an'izany solika izany. Mbola misy zavatra hafa maro azoko tantaraina antsika ohatra ireo karazan'olona izay fantatsika fa mampiasa ny herinaratra ny JIRAMA nefa tsy mandoha vola, branchement illicite rehetra. Fantatra daholo zany rehetra zany ary tsy maintsy edina mafy manomboka izao baiko ny filoham-pirenena amin'ny mpitatana ny orinasan'ny JIRAMA. Izay zany ataontsika hoe ezaka goavana fohy ezaka tsy maintsy ataon'ny JIRAMA. Ny antonontononezaka dia ilay voalaza teo hoe mampitombo ny tahany angovo maitso ao anatin'ny famokarana herinaratra. Mila investissement tsika zany hoe fampiasam-bola avy amin'ny fanjakana fa eo ihany koa mety hoe iarahana amin'ny tsy miankina dia efa tazantsika ireny ao anatin'ny
tetbolany titanty ohatra misy any hoe faritra firy eto Madagasikara na distrika firy no ametrahana an'izany parc solaire izany zay fahatsika manana herinaratra madio ary tsy miankina intsony amin'ny solika ny lavidavitra noho izay dia tena fijerena manokana ny hoavin'ny orinasa Jirama ary tsara marihana ihany koa hoe misy ny vahaolana azo jerena rehefa mijery an'izany akaiky ny filoham-pirenena dia ny fampiasana ny solika izay nivokarintsika ao amin'ny Madagascar Oil ny tsy miroro ny filoham-pirenena zany zao dia eo am-pandinihana an'izay hoe ireo tahiry izay miisa 3,5 barika ireo ve azontsika ampiasaina amin'ny Jirama afaka fotoana firy zany rehetra zany no mahatonga an'ilay hoe ankehitriny dia tena sady mijery ny ankehitriny ny antonontononezaka ary ny lavitrezaka ny filoham-pirenena sy ny mpiara-miasa akaiky aminy sy ireo mpitantana ahafahantsika tena mitondra vahaolana maharitra amin'ity olana izay hatrehan'ny firenena malagasy iray manontolo ity. Eo ambavao tranga mpiara-monina kosa indray efa mihatsara ny fahasalaman'ilay zazavavy 12 taona niara-ny herisetra sy fanolanana ny alarobia lasa teo izay niparitaka tao anatin'ny tambazotra serasera araka ny nambara-mitsabo azy androany efa nahiditra ponza ihany koa ilay lala navandoza maro ireo olon-tsotra olom-panjakana sy fikambanana no tonga nanome tolo-tanana ety zazavavy kely ity misy amin'izy ireo koa no mangataka mba hitazomana ilay navandoza afarsy anaiky izay mety horaram-pihavanana taon'ity farany ny fianakaviany nateraka Otomavy sy Barniena Denilson. Sarbidy Anjara no anarany zazavavy kely 12 taona monina ny Mboamalaza distrikany Manjakandriana ifindra klasy 3e manala fanadinam-panjakana BEPC amin'ny taom-pianarana manaraka efa kamboty reny izy ary ny rahavaviny reny no miaiasy ny rahavaviny niara-ny herisetra ity tovavy kely ity novonoana na olana rehefa iny izy andeha akakitay indy raha ny fitantarany. Dia akakitay zaho dia tsy haiko hoe fanarahany avy any an-trano ve fa tonga tao akadalalana dia avy eo hitako an'izay izy dia avy eo izy hiresaka dia avy an'izay zaho tsy ny any amaizimaizina izany andresaka hany amazava dia avy an'izay sy tonotony dia avy eo nanohatra anazy dia vaovao tohatrako izy dia avy an'izay nanomboka nasiany totoandry an'izay ny tarehako fian'izay nanohatra foana dia reraka sisa ny farany dia naolany an'izay avy eo. Teto amin'ny tamazotra sosialy Facebook no nahitana ny raharaha mahakasika azy rehefa nisy nizara teto. Nandray ny andraikitra tandrify azy avokoa ireo tompon'andraikitra, nampitandro ny filaminana ny karikany navandoza ary ny fanjakana nandray tanana ny fitsaboana azy. Manoloana ny raharaha ihany koa dia manao antsoavy ireo tonga manatra fanampiana ho azy amin'ny hijerena ny raharaha akaiky mba tsy ho very anjavona sy tsy anaiky raharaham-pihavanana. Ka eto zany dia miantso ny fitondram-panjakana izay fatako fa efa tena mijery akaiky an'ity raharaha ity amin'izao fotoana izao ny porofony dia efa natamora le olona amin'izao fotoana izao grand criminel le olona ka tsy tokony ao an-tany mora ny misy azy fa tokony izy antsafa. Misy ny olona mangalatra omby dia antsafa, misy manao détournement de fonds publics antsafa. Ity viol sur mineur efa nisy lutte nataon'ilay zazavavy nanohatra fa mbola noterena izy nasiana totondra izy noratraina izy dia nipotehana ny maolona miantso ny fitsarana ny tenako androany tsy ekeno. Matetika moa amin'ny tranga anankiray fanolanana tahaka an'izao dia le biby le olona navandoza matahotra ny hiditra tsy hafa dia manadilady mody manao mampalahelo mangataka négociation eto dia tiana ho tenenina mazava tsara tsy misy intsony ny négociation. Entsenkilany manao tovakana ihany koa ny fanampiana azy toy ny avy amin'ny sekretera manjakana mididiny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenany izay tonga namangy sy nampahery an'ity tovavy ity. Sekretera-panjakana mididiny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana izay esako dia masolo tena ihany koa zany izay eto ny departemanta hitondra fanampiana ho azy zao. Nambaram-pitsaby ihany koa fa efa mihatsara ny fahasalaman'ny sarobidy amin'izao fotoana izao ary efa mahita avokoa ny masony roa izay nisy ny laza fa tsy afaka nisokatra intsony. Lafim-baovao afa tanteraka kosa indray manokana vola iray tapitrisa dolary nitetika asa fantarana ny fanamafisana ny tambazotra ny fahatrarovana Dranomasina eto Madagasikara na AMP eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy amin'izao fotoana entina indrindra anohanana tetika asa maro miompana amin'ny fanatsarana ny fitantanana ireo fahatrarovana Dranomasina. Araka izany dia misokatra nanomboka androany ny fiantsoana ny tetika asa ho an'ireo tanora liana isehatra eo amin'ny tontolo
ny faritra rovana Andramasina. Andriana Martina sy Barniana Denilsantra. Eninjato sy 5 kilometatra ny amorontsiraky Madagasikara izay ahitana alaonko 7 sy 4 sy 3 hektara ary andranomasina sy aidrano 4 kilometatra ary faridranomasina ara-toekarena mihoatra ny 1 kilometatra toradroa. Pirofo fa manana loharanokarena andranomasina sy amorontsiraka tsy manam-paharoa nosy. Noho ny fampiasan'ny olombelona azy ireo anefa dia miasimba ireo toerana voajanahary eto amintsika. Mihena ny vokatsoa azo avy aminy. Anamafisana ny fitantanana maharitra ireo zava-mananaina andranomasina sy amorontsiraka Madagasikara araka izany ny tanjon'ny tetikasa AMP izay sahan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy vatsian'ny Fonds mondial pour l'environnement. Dia androany zany no marihana ny appel à projet na ny fiatsoana tetikasa satria ao anatin'io tetikasa AMP io dia misy subvention izay omena an'ireo izay mahana tetikasa zany tanjona amin'ilay AMP zany dia mba anamafisana ny fitantanana ny faridranomasina arovana dia eo ihany koa ny fanatsarana ny fiveloman'ny mponina manodidina n'ireny faridranomasina ireny. Izay anankiroa zay zany ny tanjona ngezabe. Dia izay ny anton'ilay appel à projet. Vinavinaina ho tetikasa 10 no isitraka ny tohana arabola izay mitentina $2 io. Izany hoe $4 hatramin'ny $9 ho an'ny tetikasa iray izay ho tanterahina ato anatin'ny 13 volana raha ny fanazavana ihany. Fitrandranan-govo azo avaozana ny akamaroan'ireo tetikasa nahazo ny famatsim-bola maitso. Ray 10 tapitrisa euro izay no teti-bola natokana amatsin'ireo karaza tetikasa izay mitodika indrindra amin'ny toe-karena maitso sy ny fiarovana ny tontolo iainana io eto Madagasikara. Famatsim-bola avy amin'ny AFD na ny Agence française pour le développement. Fanadadina. Manana tanjaka 707 megawatt Madagasikara raha eo amin'ny sehatry ny famokarana angovo avy amin'ny rano. Manana tanjaka ho an'ny angovo avy amin'ny masoandro ary ny rivotra izay afaka mamokatra herinaratra tsara ho an'ny tapany avaratra sy atsimon'ny nosy igny. Anisan'ny olana tsy ahafahana miroso amin'ny fananganana fotodrafitrasa toy ireny anefa ny famatsim-bola. Efa misy araka izany ny famatsim-bola maitso natokana ho an'ny karazana tetikasa toy ireny. Banky tsy miankina roa eto Madagasikara no miandraikitra ny famatsim-bola ho an'ireo tetikasa miompana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana izay miara-miasa amin'ny fandaharana asa SANDREF misehatra amin'ny fampiroboroboana ny famatsim-bola ho an'ny sehatra tsy miankina. Hatreto 40 tapitrisa euro ny vola natokana ho an'io famatsim-bola maitso io avy amin'ny Agence française pour le développement. Efa tena betsaka ny olona ny entreprise tafiditra anatiny satria zao ohatra hoe resaka énergie fotsiny dia le panneau solaire reny dia tafiditra ao anatin'ilay izy dia efa manomboka maromaro zao ny entreprise mitady hanao ametraka panneau solaire dia mitady koa ny olona hanana autonomie amin'ilay resaka jiro dia de plus en plus zany olona on se tourne vers la finance verte dia zavatra hafa koa misy ny entreprise koa samy manana ny butany manana cahier des charges zao ohatra ny entreprise na amin'ny textile ohatran'ireny zao manana obligation zareo satria ny client anjareo mangataka an'ireny dia tsy maintsy ao anatin'ilay resaka hoe RSE politique RSE anjareo dia tsy maintsy miakomplisy amin'izy dia tafiditra anatin'ilay financement anay projet. Nisy ny atrikasa noentina nampahafantarana ny miodidina ny famatsim-bola maitso sy ny toe-karena maitso ho an'ny Madagasikara io androany. Loha hevitra ny voizina ny fafana mampiroborobo ny famatsim-bola amin'ireo tetikasa miaro ny tontolo iainana izay anisan'ny fitaovana ahafahana mampiena ny fiparitany entona karbona ary ny toe-karena maitso antoky ny fampandrosoana. Nanatateraka fionana sy fifampiresahana mivantana tamin'ireo ben'ny tanàna 12 sy ireo lehibe amboriboritany rehetra ao anatin'ny distrika Navaradrano. Ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana omaly tany talata ny volon'ondry samy mampafantatra marary azy ireo sy ny etaetany tahaka ny fiofanana ny fotodrafitrasa manara-penitra sy ny fampitaovana maro samihafa izy ireo. Laza ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana fa betsaka ny ezaka efa natao mba hisian'ny fampandrosoana mpaka ny fotony ary ny fanohizana an'izany no tsaratsara kokoa no antony dinika tahaka izao ka izay mba tena etaeta mpampandrosoana miainga avy any amin'ny commune tsirairay no avoaka. Fanadadina. Misy io ny ministry ny atitany sy fitsinjaram-pahefana ny zavatra azo tanterahana ao amin'ny distrika Navaradrano rehefa mipetraka ny fiara-miasa amin'ny ministera ny faritra ary ireo commune tsirairay.
Anisan'ny efa natao ohatra raha ny fanazavana ihany ny fampiakarana fanampiana arabola ho an'ny komina sy ny faritra mba ahafana mametraka ny fizakantena arabola. Betsaka ny zavatra mampangetaheta n'ireo kominareo. Eo moa ny resaka fotodrafitrasa. Eo ihany koa ny resaka tantsoroko amin'ny alalan'ny fiofanana ary indrindrandrindra eo amin'ny fanatsarana ny fidiram-bola n'ireo komina mba ahafahan'izy ireo zany manana an'izay hoe fizakantena arabola zay satria zay ny tena tanjotsika. Ka maromaro zany zavatra eritreretiny dinina lalindaliny kokoa mba ahafana manampy n'ity komina Varadrano. Ny fanjakana moa zao fotoana zao fa tena miezaka amin'ity resaka fitsinjaram-pahefana ity satria hitantsika fa na ny subvention menan'ny faritra sy ny région ara efa nampiakarina ny komina zay amin'izao fotoana zao fa 30 millions d'ariary ny subvention zay omen'ny fanjakana foibe ho an'ny komina rehetra manerana ny Madagasikara. Eo ihany koa ny an'ny région zay raha descend 10 millions d'ariary izy taloha dia 420 millions d'ariary izy amin'izao fotoana zao. Anisan'ny voaresaka nandritra ity fionany misy ny atany sy fitsinjaram-pahefana tamin'ireo ben'ny tanàna 40 ary ireo lehiben'ny boriboritany rehetra ao anatin'ny distrika ny Avaradrano talatany Volonondry omaly ity ihany koa ny mahakasika ny masosivana sy fepetra tokony arahina amin'ny fisitrahana ny tahiry ho an'ny fampandrosoany ny fotony na ny FDL. Manamarika izao hoy ny minisitra fa tsy misy ny distrika adino. Fa tonga namanga manokana ny fianakavian'ny tompo-kilasy solombavambahoaka Jocelyn teny Ambobo Androany ny solombavambahoaka Nèvre Oldina mivady niaraka tamin'ny ekipany TGV Tana 5 any matrice sy vehivavy TGV Tana 5 nanantotrantitra ny teny fampiononana ny fianakaviana izy ireo ary nanolotra lamba mena couronne ary fodra-maso raha naberesaka mono nanaovan'ny solombavambahoaka Nèvre Oldina sy nave tamin'ny sary niparitaka tamin'ny tambazotra serasera dia nanamafy sy nanazava ny tenany fa fifankafantarany TGV izany ka ataony amin'ny fampiravana sy fanaovam-beloma. Teto aza moa ny fianakaviana dia mbola nangataka ny ananganany rehetra ny sinave ho fifanaovam-beloma amin'ny maha TGV ity solombavambahoaka ity sy ny fianakaviany ary ny ekipa ny solombavambahoaka Nèvre Oldina izay tonga namangy azy ireo. Fanampanazavana. Ary anisan'ny nampiavaka azy dia tsy mba mpivadibadika oatra ary firesakainy hoe mandra-patapitra ifofonanay tsy mandra-pahafatinay dia anova amin'ny fanaovana politika zay tsy mila mivadibadika fa rehefa TGV mapara dia TGV mapara ka afatra no ataoko amin'rehetra zay ny rahanay rehetrarehetra TGV 5e satria zay dia mpiara miasa akaiky filoha lefitry ny voamera amin'ny fanatsariana ny tany sy fitantanana fananantany izy dia ny tsy ataonay tompokilahy fa ataonay hoe efa lasa nodomandry. Fa vita zato isanjato ireo asa fandrenandreo fefy miaro ny sisitra masina ho Manakarabe sy Ampilao fatra fitonandry. Nahatsapana mazava-dehibe ny fisindreo fotodrafitrasa ireo ny fandalovandrivo-doza roa mifanesy tao an-tanàna ny Manakara araka ny nomafisin'ny governoran'ny faritra fitofinany androany. Ankoatra ny fiarovana amorontsiraka dia nanome endrika tsara ny moron-dranomasitry Manakara ihany koa ity fotodrafitrasa ity. Andoniana Martina sy Barniena Denilson. Tato anatin'ny herintaona sy tapany no nananganana ity fotodrafitrasa izay natao iarovana ny sisin-dranomasina eto Manakarabe sy Ampilao faritra fitovinany ity. Tafiditra ao anatin'ilay tetikasa pasika iarovana ireo sisin-dranomasina amin'ireo tanàna amorontsiraky ny nosy eo amin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjavy. Vita tanteraka ny fotodrafitrasa ankehitriny izay tena misy fiantraikany mivantana amin'ny fiainan'ny mponina manamorona ny morontsiraka ao Manakara raha ny fanazavana. Raha nisy fijoroana vavolombelona ny vahoaka mipetraka eto Ampilao nilaza fa anisany manoana ny ranomasina sy hivadika makatia ity ina moa zany karazana digue de sable misy lalanda ity sy ilay resaka fefilo natao hanoana ny rano sy hiakatra makaty. Izay zany zava-dehibe anankiray. Ny faharoa raha ery Manakarabe dia hita fa azo lazaina ho avadika site touristique izy io. Mahafinaritra ny maso misy mahita azy ao.
protection écologique no natao tamin'ny fanorenana ity foto-drafitrasa ity ka isan'ny nampiasaina tao amin'izany ny fasika mavesatra avy amin'ny lakandrano ny pangalanina sy ny fambolena lalande izay zava-maniry miazona ny fasika andala-pamolavolana ny fanohizany tetetikasa fiarovana ny sisin-dranomasina amin'ny morotsiraky Madagasikara ity amin'izao fotoana ny ministera hoy ny ministra nandritry ny fitsidiana nataony tany an-toerana androany amin'ny alalan'ny PASC 2 zany no hanohizantsika ny foto-drafitrasa io zay tena ilainy manakara mihitsy mba hiatrehany amin'ny fiovaovan'ny toetrandro. Ny faniriana ao anatin'ny fanatanterahana ny velirano fahafolona Andriamatoa filoham-pirenena dia ny fitantanana maharitra ny arena voajanahary dia esahana ny ampisy ny tetikasa toy izao tsy eto Manakara ihany fa amin'ireo faritra maro samihafa eto Madagasikara izay no vinan'ny filoham-pirenena dia izana ho tanterahana miaraka amin'ireo mpiara-natika rehetra sy ny gouvernemanta malagasy. Isan'ireo firenena vitsy aty Afrika izay nisitraka ity tetikasa PASC na protection d'adaptation de la gestion des zones côtières au changement climatique ity Madagasikara izay natao indrindra hiarovana ny morotsiraka amin'ny fiantraikan'ny fiovan'ny toetrandro. Akoatra ny Manakara dia nisitraka foto-drafitrasa toy izao ihany koa ny tanàna ny Toamasina. Efa tena liana amin'ny fitsidiana Madagasikara ny malagasy raha ny fanadihadiana nataon'ireo mpandraharaha amin'ity sehatra ity mitombo ihany koa ireo malagasy manantona ireny atao hoe agence de voyage sy ny tour opérateur ireny rehefa andeha hiala sasatra ahafahana mitondra fampandrosoana maharitra moa ity sehatra ity. Nisy ny fampahafantarana ny charte Beaufort Or androany nandritra ny fanombohan'ny tsena ben'ny fizahan-tany andian'ny fahaenina izay notanterahana teny amin'ny Gara Soarano. Fandresena Miray sy Yves Chanel. Biova endrika tanteraka ny fizahan-tany anatin'ny eto Madagasikara amin'izao araka ny fanadihadiana indray mandeha isan-taona ny malagasy no mandeha miala sasatra ary efa manantona agence de voyage sy tour opérateur ny fanaovan'izany. Maharitra herinandro eo ihany koa ny fotoana andehanan'izy ireo amin'izany. Anatin'ny famolavolana ny fizahan-tany maharitra misy ny charte Rainbow no volavolany ny ONTM nanao fisim-pirenena momba ny fizahan-tany. Nampafantarana kapobeany androany ny atao hoe charte Rainbow for Or zany hoe 4R izy io zany. Anankiefatra ny principe ao anatiny tiany dia ny hoe ahoana no ahafahantsika mamadika an'izany atao hoe fitrandrana ny sehatra fizahan-tany zany mba ahafahantsika mikajy aloha ny voalohany indrindra ny tontolo iainana izay nomena antsika gratuitement. Efa elo io zany kanefa mety potehitsika izy amin'ny fitrandrana anatin'ny fizahan-tany. Reny ataontsika hoe arena nomena antsika izay maimaimpona reny dia tokony ho haintsika no mampiasa mba hampanakarena n'ilay olona ao anatiny izay le pilier maha-olombelona zany ny olombelona tsirairay avy. Tsy maintsy tohizana hatrany ny fampiroboroboana ny tontolo ny fizahan-tany anatin'ny eto Madagasikara. Efa tena mamala ny tolotra ara-pizahan-tany takina malagasy ireo mpandraharaha amin'ity sehatra ity. Hoy ny ministra ny fizahan-tany Joël Randriamandrando. Ary amin'izao fotoana izao dia ny zavatra mahafinaritra ihany koa dia na le mpizahan-tany malagasy dia niova mihitsy ny fombany fandehanany amin'izany hoe mizaha Madagasikara zany satria dia amin'izao fotoana izao zareo dia tena vonona mandalo amin'ireny agence de voyage ireny na reny tour opérateur zany hoe ireo mpandraharaha izay manana zany traikefa zany amin'ny fanomanana fikarakarana zany hoe voyage zany dia zay fiovan'ny malagasy zay dia zavatra mahafary zany satria amin'izao fotoana izao ny malagasy rehefa mandeha mizaha Madagasikara tsy vitany hoe miala amin'ny trano foana izy dia miova toerana fa tena mitsidika izy andro zavaboary zay ireo curiosité touristique rehetra izay misy eto Madagasikara izay misy any amin'ny faritra izay andalovana. Hita mandritra ny tselaben'ny fizahan-tany andian'ny fahaenina tanterahana eto amin'ny Gara Soarano avokoa ireo tolotra sahaza ho an'ny sokajy-taona rehetra nanomboka androany ary aritra hatramin'ny alahady izao ny tsenaben'ny fizahan-tany. Matinao ny tifitra nahazo azy ny maraina teo ny Premier ministre japonais teo aloha Shinzo Abe. Izy no Premier ministre naharitra ela indrindra tao Japon. Olona iray aloha no voasambotra teto raha ny fampitambavao izay hotaterin'ny France 24 amintsika. Teo mpanaovana lahateny taona rà nandritra ny fampelezan-kevitra mialohan'ny fifidianana loholona ho totosainan'ny lahady ho avy izao no nisy nitifitra ny Premier ministre japonais teo aloha Shinzo Abe. Tokony tamin'ny ora sasany GMT na amin'ny 5 ora sasany maraina ho reto Madagasikara. Voteo amin'ny tendany izy ary nanjera avy hatrany hoy ny tatitry ny mpanao gazety ana-toerana NHK. 20 taona izy tamin'ny nandraisany andraikitra na lehiben'ny gouvernemanta azy voalohany tamin'ny taona 2014.
izy no zandriny indrindra nandray io andraikitra io. Ny fanarainana toe-karena tao Japon sy ny hetsika ara-diplomatika maro no nanamarika ny fotoana faharoa na praiminisitra azy ny taona 2024 hatramin'ny 2024. Nanjary tsy tiany olona nefa izy tamin'ny fitantanana nataony manoloana ny valanaretina COVID-19. Taorian'izay dia nanambara izy fa hatratra ny rectocolite hémorragique ka voatery nametra-pialana. Io ihany koa no antony nampiatony ny fitantanana gouvernemanta tamin'ny taona 2017. Izy no praiminisitra naharitra indrindra tao amin'ny toerany tao Japon. 17 taona izy izao nydao sy ny fahafatesany izao. Olona ray hatreto no fantatra fa anaovana fanadiadiana mahakasika ity vony ity. Ny vaovao any mpifatrany hoentsika an'izana ny fampalam-bavao aorianan'izao vaovao amin'ny teny malagasy izao dia anasananao ihany koa ny La Quotidienne Voix d'Or sy ny vaovao amin'ny fiteny frantsay izay rana amin'ny namana fity miariko feno ny tenako mamay fotoana antsika ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Anisan'ny tananjara toerana goavana amin'ny toe-karena eto Madagasikara ny seha-piarena Lavanily ary anisan'ny mahasara mpiaro-ny fitondram-panjakana izany satria isika eto Madagasikara ny loha laharana ary ny eto amin'ny faritra Tsinanana sy Analanjorofo kosa no mpamokatra Lavanily. Manoloana izany anefa misy ireo tandrevaka ataon'ireo mpandika lalàna ka manao kitoto sy manimba ny kalitao Lavanily izay nandraisana andraikitra manokana. Nisy ny atrikasa izay nokarakaraina teto amin'ny faritra Tsinanana iarahana amin'ireo mpisehatra rehetra ao anatin'ny filiera Lavanily. Ny tanjony mba hampitovy ny fomba fijery sy fampiarana lalàna ny filiera Lavanily eto Madagasikara izay antsoroan'ireo ministera maro. Zavatra hita moa zany any amin'ny faritra rehetrarehetra izay misy an'io Lavanily dia misy ihany ny tsy fitoviana eo amin'ny fampiarana ny lalàna. Zany hoe mety misy ny moramora ny sazy, mety misy mafimafy ka izay zavatra izay no jerena hoe inona ny antony mahatonga izay ho anay avy ato amin'ny fitsarana manokana moa zany hoe misy spécificité hoe mampiavaka ny faritra rehetrarehetra mahatonga izay dia hifandinika sy hifampijery zany. Ho any eto anivon'ny faritra Tsinanana dia mitondra faharisina ny fisian'izao atrikasa izao. Lavanily fantatsika fa miankina amin'io ny fiveloman'ny tantsaha maro. Aminay dia hitondra faharisiana sy fahazotoana bebe kokoa ho an'ireo tantsaha-mpamboly zany sy ireo mpisehatra marobe anatin'ny Lavanily ka andray anjara mavitrika ny faritra amin'izao atrikasa zao mba hahafahanay koa mitondra ny feon'ireo tantsaha zay napetraka aminay moa zany ny fagnentagnana an'zareo mba haharisika amboly. Marina fa aritra roa andro ity atrikasa ity mba ahitana vahaolana maharitra anatsarana ny sehatra Lavanily eto Madagasikara. Manomboka ny asa fanamboaran-dalana miala ao Betafo miazo mitoby lehibe farimena toerana fanaovana feonambe isan-taona mpino kristianina loterianina avy amin'ny lafy valon'ny nosy. Hisitraka izany izy ireo amin'ny volana aogositra mandritra ny isan-taona hatao eto amin'ny toby. Ankoatr'izay halalaka ihany koa ny famoaham-bokatra amin'ireo fokontany sy komunina maro andalovana ity lalana ity. Malalaka zany zao ny famonjen'ny mpino indrindra ny loterianina zay zatra na sy tia mamonjy toby lehibe satria raha amin'ireo toby lehibe efatra eto Madagasikara ny toby faharimena ka dia izay indrindra no isorana isolona tena ny vahoaka ny Betafo sy ny mpino fa de sitraka stella Andriamatofilo ny fanamboaranao nyity lalana Betafo faharimena ty satria misy paveny sasany ny sasany zany de ataotsika atao amin'ilay blocage ampiasana an'ireny makadama reny, ny sasany atao terre battue zany hoe compactena le tany akoatra ny fanamboarana ny canal amin'ny sisiny. Izay lalana voalohany ahafahana mamoaka ny vokatry ny tatsaha. Mirefa 430 kilometatra ity lalana asy-panamboarana ity ka nitetikasa Kazef no manantanteraka izany. Izahana ho vitaina mialohan'ny hanomboan'ny feonambe isan-taona fanao ny mpino kristianina loterianina eto amin'ny toby lehibe faharimena izay manomboka ny 20 aogositra izao moa ny asa. Miaingen'ny fotony fanomezan-danja ny baolina kitra malagasy. Mitety ireo fokontany sy komuna arak'izany ny foloan'ny seksionna baolina kitra eto Betafo mitily ireo mpilalao mendrika tokony homena tosika hanampy ireo zokiny.
anisan'izany ny teto amin'ny lalao famaranana natao teto faharimena komuna ambanivohitra Ambato Nicolas ny farany herinandro teo izay niona ny Chrome sy ny FC FLM. Raisinay ho andraikitra ny manao ny fitiliana ny tanora ato amin'ny district amin'ny Betafo fa izay hita fa mendrika manana ny herijika tanjaka sy fahaizana dia zahanay ho atao amin'ny ekipa relève mba ho tonga ho professionnel ihany koa mameno an'ireo zokiny. Ekipa 20 nandray anjara tamin'ity fifananana ity ka notolorana baolina ireo ekipa ny tanany larana 3 sy 4 ary ny ampy fanamiana kosa izany ho an'ny ekipa niatrika ny famaranana. Nomena baolina sy harato hampiasaina amin'ny lalao tahaka izao ihany koa moa ny mpikarakara.